Sy mazoto ireo mponina manatanteraka andro mahazo-pokon'olona. Io no nambaran'ny sefokontany tsara mandroso ambany. Malona ny fisian'ireo olon-dratsy, mitondra fitaovam-piadiana rehefa manatanteraka ny asa ratsy ataon'izy ireo. Malona izay olana sedrain'izy ireo izay, ady anisan'ny fangatahana nataon'ny sefokontany. Ny mahakasika ny tsy fandriam-pahalemana, ato anivon'ny fokontany tsara mandroso ambany, tompoko a, efa ombenombeny ny tenako efa miteny ihany hoe mba omenareo mpitandro filaminana isaka ny fokontany zahay. Ny tenako moa zany tena mangataka an'izay ihany, satria ny antony de zao, ny andro masom-pokon'olona tompoko a, matahotra zareo satria ny antony mazava loatra. Ny mpangalatra izy roa jolay a efa mitambasy ny meso ny rehetrarehetra, nefa ny zahay a ny soufflet baton io ihany no entinay. Ka ny tenako zany de mangataka eto hoe raha tiatsika hilamina tanteraka zany ny enanivon'ny fokontany rehetra, de omeo izahay a mpitandro filaminana. Za tsy teny hoe par secteur, raha zay moa no misy arabasoa arabatsara, fa rohatra kosa mitandro filaminana telo isaka ny fokontany, angamba efa mahampy anay izahay mba hahafahany andro masom-pokon'olona anay a misy risika zareo. Mazoto izy ireo satria miaraka mitandro filaminana zareo ma avec arme. Donc zany zahay a tena mazoto mihitsy a miaraka mitandro filaminana. Efa misy ny posta avancé izay tambaran'ny fokontany tsara mandroso ambany amin'ny fokontany mahavoky, fa tsy ampy ohatra any izy. Eto moa zay a mangataka amin'ny taleparitra ny polisy a eto amin'ny tanàna Majanga, ato amin'ny posta avancé, fa manana posta avancé izay tambarany amin'ny mahavoky atsimo io, ka tsy ampy re tompoko ny mpitandro filaminana ao. Satria raha vao misy ny anomalia, misy ny acte amin'ny alina, de hiazakazaka ao ny tenanay a jerena ray fotsiny ao. Ka eto ny tenako mamangataka raha mba azo atao a raha nforcenareo a polisy a ao amin'ny poste avancé mahavoky atsimo. Raha ny fokontany tsara mandroso ambany manokana no resahana dia mbola anisan'ny fokontany milamina, tsy dia ahitana asan-jola firy anefa na izany aza dia mila mivonina trano ho iatrany ny sefokontany. Fokontany tsara mandroso ambany izay ahitana mponina miisa 500 sy 800 mizara ao anatin'ny sektora efatra.